Aiza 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 aiza. Aiza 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 aiza. Dia efa omano indray ny sariko. Omano ny sariko. Ataovy montage. Tena hoe mipararetra mihitsy ny tratrako ah. Omano indray ny sariko ataovy montage. Dia aza atao anaty kesika tsony fa mba ataovy luc luxe ohatra hoe anaty avion ohatra miaraka amin'ny président na miaraka amin'ny président Rajoelina io sary montage ny sariko ataonareo montage io na miaraka amin'i Donald Trump io na miaraka amin'i Macron io na miaraka amin'i Poutine io za tsy maintsy miteny ny marina eto zay dia ataovy anatin'ny atidohanareo zay. Fitaovana anaty atidohanareo zay. Za tsy maintsy mamoaka ny marina. Bah oui. Hein, matahotra anareo de any amin'ny sariko sisa ny angalanareo azy. Ny sariko sisa no ataonareo montage anaty kesika miaraka amin'i Rajoelina. Mba moi koa zany a, ohatra mba ataovy luxe luxe rangaha, ohatra hoe mba anatina jet privé, ohatra any Dubaï na restaurant luxe. Oui. Matahotra mihitsy ny anao surtout. Oh la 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 la. Za tsy maintsy mamoaka marina. Ah oui. Rehefa navoakako le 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 démission ny José sipan'i Fanirisoa iny dia mody nitenenina za hoe eh le resaka tamin'ny dix-sept tamin'ny 2017 le olona nikaramana le Resaka solo prêt, solo prêt. Tsisy raharahiako an'izany fa nareo tao no namadika an'iny daty iny. Ianareo nanakarama vahoaka dia tsy naloanareo le karaman'le vahoaka le solo prêt. Solo prêt. Aloavy tsotra izao ny solo prêt. Oui. Voilà! Fa iny ah de demissionne iny ah de iny nisy iny de navoaka ny taratasy de samby hitapoka hitapiremema. Moi j'ai rien à foutre! Fa ianareo ah de nanakarama vahoaka nareo ah de tsy nasoloana tsy naloanareo le solo près nataonareo tohatra fiakarana ny vahoaka tamin'ny 26 juin ah namenoanareo kianja de rehefa leo ny olona de angalan'le solo près de tsy naloanareo. Ah oui, mbola ho avy ny vaovao goavana an. Io indray ianareo izany fa natodika anareo any amin'ny Lilison ny faute rehetra indray satria inona? Satria fantanareo izy fa forongony koa vao niara-niasa taminareo teo dia ho asorinareo indray nefa dia ahoana moa no tsy au courant nareo amin'ny asan'i Lilison? Ahoana no tsy au courant nareo hein? Sa te hanala an'i Lilison fa forongony Lilison? Nareo ao be cinéma nareo ao e! Rehefa mangozohozo, rehefa tena hoe tsy mahavita dia miteny marina fotsiny fa tsy mandeha mi-accuser à gauche à droite. Dia lasa indray ny président avy eo dia manao messie foana, zay foana manko, aa tsy manaiky an'ity, aa tsy manaiky an'ity. Dia alefa any amin'i Lilison daholo ny faute, ahoana no tsy au courant nareo? Hein? Sa nareo efa tena tsy mifandray ve nareo ao e? Efa tsy mifankahazo nareo ao dia atotona any amin'i Lilison, satria Lilison manko forongony ihany koa. Atotona any zany. Ah la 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 la. Ah, ny vahoaka foana ny korontaninareo. Le olona manolotra tany tsy kitianareo a. Le sinoa sy karana manolotra tany fa le vahoaka majinika no roahana teo amin'ny toerany. De korontanina ambony ambany. Fa nga ny sinoa sy karana nga mbola niakatra tribunal zany? Vahoaka majinika foana no miakatra tribunal? Oh la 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 la. Fitondrana inona loatra re? Tena hoe la honte quoi, la honte. Arao manaraha tsara, arao tsara za, arao tsara zavatra resahako ato fa tena hoe la honte, la honte tantaraka, tanteraka mihitsiny. Tena efa tsisy ilana azy. Impuissant. Zay ny zava-misy amizao. De omano ndray ny sariko. Alaivo ndray de ataovy montage ndray ny sariko, ça me fait plaisir quoi. Ça me fait plaisir hein. Ah. Oh la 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 la. De jerem-potsiny amizay reo sinoa ta ao Mananjary reo. Jereo Mananjary. Hein? Midina daholo hatramin'ny assistant député sa n'inona miha mitondra sinoa mandeha hitrandraka ny harena kibon'ny tany. Hein? Hafan'ireo sasany reo mitondra an'ireto inona moa izy ity? Reto russe reto. Tena hoe fandrobana tanteraky Madagasikara, baraka vondraky, baraka vondraky Madagasikara, fandrobana ny zavatra misy hein, de mody manao cinéma avy eo hoe drone, drone, drone ary hein, nefa na drone anareo ihany eo, tsy hitanareo le resaka anle bandy sampam-pitsikilo iny, olo miara-miasa aminareo ihany, Olona miara-miasa aminareo ihany dia ny vahoaka no korontaninareo nanaovana anaovanareo diversion satria misy ny fanotofana tany ary fitrandrahana ary Mananjary trop be dia nareo manao diversion dia manao fampitifitify-danitra ao fa za dia miangavy anareo vahoaka rehefa mandalo PRM dia mitsoaka sao dia tena voatifitra ao nareo voan'ny balle perdue ao nareo amin'io diversion zareo trop be io. Diversion totale, on s'en fout rien à foutre, na hifampitifitra ao nareo mianakavy fa ny drone anareo ihany io anaovanareo cinéma io, rien à foutre zay ataonareo ao fa ny anay vahoaka ihany, vahoaka vahoaka io rebirebenareo amin'ny zavatra anokonanareo ny ratsy ataonareo, rebirebenareo le vahoaka majinika, fantatray daholo zany. Fantatray daholo izany. Iny navoakan'ny sampam-pitsikilo iny. Tsika sana tsika tsika mihitsy nge efa naraka amin'iny drone iny e, contrat anay ozy jusqu'à 2017. Satria miala eo nareo amin'izay manaraka anareo. Nanao contre contrat tsara tsika ozy le sampam-pitsikilo. Ah oui? Dia eo nareo mody adala dia mahita drone dia efa nanomboka tamin'ny nanaraka amin'ny PRRM. Dia maninona no jerena fotsiny? Fatahorana ho faty efa ohatry ny ahoana loatra ary zany? Firy ny vahoaka maty vonoin'olona fa nga misy sécurité miandry an'ireny vahoaka reny? Hein? Jerenareo fotsiny nefa ny olona miandry anareo misy efa ho 500 mpiambina ny olona anakiray fotsiny sécurité nareo ary ny sécurité ny vahoaka ohatry ny ahoana? Vonovonoin'olona io, mamono varira inona inona fa nga misy sécurité ny vahoaka fa iza loatra nareo no miaina sécurité aman-jatony? Hein? Dia may vao mahita drone kely dia hiraikitra nareo fampitifitra rehefa avy eo fa iza loatra nareo? Anareo nge mpiasanay e! Anareo ny andevon'ny vahoaka nareo fa maninona anareo manana sécurité aman-jatony? Basy miaraka amin'ny basy zao dia mbola matahotra foana nefa sécurité firy? Ny vahoaka tsisy mpiambina Dia mitondra ny tenany samirery dia izay hahafaty anazy ihany? Ah lalalalalala tsisy rarahina an'izany na hanao mifampitifitra sao nareo fa ny vahoaka rehefa mandalo PRRM dia mialà lavitra sao dia tratran'ny bala perdu fa tsisy rarahin'ireo anareo na ho faty eo anareo zay fotsiny ny anah dia eto koa dia miantso ny vahoaka rehetra rehetra Eran'i Madagasikara. Raha vao misy olona mpiara-miasa amin'ireo fitondrana ireo mitondra sinoa, karana na russe andeha hitrandraka any aminao dia roa, roa ohatry ny roak'alika, aza omena, roanareo ohatran'ny roak'alika, aza omenareo ny taninareo sy ny volamenantsika, aza amena, hotrandrahan'ireo sinoa sy karana miaraka amin'ireo vazaha sy russiana ireo, roanareo, mitambara tsika gasy rehetra ho an'ny tanindrazana. Ataovy rokalika. Misaotra anareo a, le anareo mananjary reny. Tena hoe ol, olombelona anareo a, ny gasy ray ihany a, mila mitambatra tsika, mitambatra tsika, tsy omentsika ny harenatsika. Any zareo maka caution amin'ny sinoa any, de avy eo ny tanintsika ny alainy a, volamenatsika ny alainy. Tsy manaiky tsika. Mitambara vahoaka retraretra Madagasikara. Raha vao misy olona tratra Mitondra sinoa sy karana ohatran'ilay tany Mananjary iny dia tena mitambara tsika tsy omentsika ny tanintsika tsy omentsika ny harenantsika fa dia fangoronan-karena zao ny io fahavoazana io samy manao izay tiany atao ny ny minisitra mangalatra volamena kely izay azon'ilay gasy kely mbola asorina indray ilay tomate kilo iny efa nigadra ve ilay minisitra iny sa mbola ao Efa nigadra ve iny? Raha tena président marina anao, raha tena mpitondra fanjakana marina anao PRRM, arreteo iny iny ministra nangalatra volamena 30 kilos iny fa tsy hoe ao nareo mifampiharoharo ao. Raha président Madagascar marina ianao, arreteo iny ministra iny nangalatra volamena 30 kilos, arreteo. Ze reo ze olona manao ratsy rehetra fa zay fa tsy ankina am Fanirisoa Fanirisoa efa tsisy ilana azy tsisy ilana azy fa raha président marina tokoa ianao tokony efa nasorinao fa ela koa Fanirisoa PRRM ny resaka eto PRRM raha président marina anao asory tao Fanirisoa asory tao koa iny ministre nangalatra volamena 30 kilos iny arreteo gadrana satria ianao niteny hoe tsisy kolikoly raha tsy manao an'izay ianao dia anao zay mahatonga na miteny anao matetika PRRM satria Anao jamais nisy action amin'ireo olona tsy mataho-tody ireo, dikan'izay dans le bain anao zany, dans le bain tanteraka anao amiko, zay. Efa niteny aho hoe tamin'ny voalohana za, tamin'ny voalohany za somary nanoa anao satria nitady fanovana za fa tsisy action nataonao na réaction nataonao amin'ireo olona tsy manjary maty ireo. Dikan'izay dans le bain ianao. Tsy madio intsony ianao amiko satria tsisy zavatra ataonao fa mbola vao maika mijanona Mampiantrano an'ireo olona tsy manjary ireo. Anao président dans le bain anao satria tsy nisy réaction anao mihitsiny jusqu'à maintenant. Firy ny olona tsy manjary, fatina varira reny. Jereo nge fitiavanao ny ainao e. Vao misy le drone kely drone reo dia efa mipatitaka anao mila ho tapaka lalan-drà hoe ho faty ho faty. Nefa jereo le varira tapitapahana loha. Fa nga reny misy sécurité reny? Nefa tsisy rarahinareo tsisy akety. Efa nangataka za hoe avoaho imasom-bahoaka ny olona ze 18 tratra nanapaka le lohan'le varira reny. Efa impiry aho nangataka an'izany. Tsisy hatramin'izao. Satria olona avy any aminareo no ambadiky ny reny ary avy any amin'ny taninareo koa reny. Reny olona reny dia tsy aseho imasom-bahoaka. Jereo zao nisy olona namono namono ankizy vao vao nivoaka tsy ela teo iny. Navoaka impabemaso ny takonana amin'ny masony au moins. Ary le vary namono varira manina tsy avoaka. Fa dans le bain tanteraka anao PRRM. Tsy madio anao amiko. Za tena nanohana anao tamin'ny voalohany PRRM fa dessus. Dessus. Dessus za hoe tsy olon'ny fahamarinana anao. Satria anao an dia mitakosona miaraka amin'ireo olona tsy vanona mpamono vahoaka ireo, mpangalatra. Mpangalatra. Ary matoa anao tsy mi-arreter an'le olona le ministra nangalatra volamena 30 kilos ta Mananjary iny an, dikan'izay nahazo tamin'iny koa ianao. Fanirisoa koa moa efa tsy tenenina fa iny efa olo mpangalatra na volan'ny na volan'le Le Ambohimalaza ara, fanampiana anay avy aty andafy aty mbola sahan'i Fanirisoa ny nihinana anazy, sahan'i Fanirisoa nihinana anazy dia nifirany ireo olona ireo, mandiava anao Fanirisoa, mandiava anao, ie. Fa hoe hiala ve José sipanao ny démission efa navoakanay iny a, navoakako ny démission ny José sipanao iny a, dia ho aiza? Hitondra le harena ho any amin'ny vadiny any any Afrique du Sud ve? Ze fanarahanareo roa tsy raharahanay fa nareo de tsy mahazo mivoaka an'i Madagasikara nareo roa Fanirisoa sy José anareo nampitomany Malagasy namono olona Ambohimalaza nareo namono olona nareo tsy mivoaka veleo nareo tsy maintsy babenareo ny ratsy ataonareo rehetra ze nangalatra rehetra zay zay de tena hoe nitady fanavoazana tokoa tena hoe nanohana fa dessus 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 tena nitady fanavoazana zay Tena nanantena an'io zahay. Oui. Marina za tena niara niasa tao am Rajoelina za. Fa rehefa ny hoe nitady fanavoazana de tena hoe nanaraka za ary faly za nanohana za jereo ny page ko. Fa nareo de tena hoe mahakivim-bahoaka. Normal be ny olona raha miverina miantsoantso an'i Rajoelina amizao avy amin'ny ataonareo ihany. Hoe aleo teo aloha tozay nareo, nareo tsisy ilana azy, nareo mpamono vahoaka, mpangalatra tsisy ilana azy. IST. IST, Interdit sortir du territoire, tsy mahazo mivoaka amin'ny territoire, tsy mahazo mivoaka nareo retraretra reo, oui, sao de hoe zay hoe tonga le tenin'ny sadec iny hoe aa mila fiaraha-mitantana ty, mila fiaraha-mitantana ty de hitsoaka nareo ve? Ho avy zay, ho avy zay, zay anaovanareo sariko na ataonao miaraka amin'ny président Rajoelina, ataonareo agnaty kesika, ataonareo anaty avion, anaty restaurant, na anaty chambre rien à foutre. Na ataonareo anaty chambre en charge miaraka am président rien à foutre fa nareo dia tsy madio ianareo a IST ataovy ataovy nareo zay ataonareo fa nareo dia tena mibaby ny jinja ny ratsy nataonareo mibaby ny heloka ataonareo nareo nareo tsy ze ze teninareo eo anareo dia nanakarama vahoaka nareo tsy naloanareo le solo pré Tsy naloanareo le solo pré de efa ataovany anaty dohanareo zay, anareo olona tsy manjary, efa nahalala lilison koa nareo io satria izy forongony ihany koa, firy ny forongony ao de asory daholo, aleo any aminy de manaova hero foana nareo mi-sauver ny gasy nefa ny gasy mandeha tribunal foana miresaka tany totofana, alainareo ny tanin'ny gasy, ny karana sy ny sinoa tsy mbola nandeha tribunal fa manambola be afaka omena an'i Fanirisoa de afaka madiodio, anareo tsy vanona. Zay zany ny amehezako azy, zay ataonareo io fa za de tsy pour ny toetra ratsinareo, ny vahoaka madinika mijaly, matimaty, hanina tsisy, anaovanareo cinema eraky ny tanàna amin'ny fatahorana ho faty, fa io vahoaka maty reo zany a tsy eritreretinareo reo vahoaka maty reo, vonovonoinareo anaovanareo sorona reo, hitazomanareo am place misy anareo, fitiavan-tseza nareo, mandiava anareo. Zay fotsiny anah zay. Na tsy raharahako, alaivo alaivo indray ny sariko ataovy montage. Ataovy anaty chambre, chambre tsy haiko, top VIP, ataovy miaraka amin'i Rajoelina, rien à foutre, rien à foutre. Fa ianareo kosa dia tsy apetrako amin'ny ratsy ataonareo, nareo olo tsy manjary, voaozona, zay mitovy aminareo. Raha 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 olona tena vonona tondra fanjakana anao PRM, gadrao, arreteo minisitra iny, minisitra nangalatra volamena 30 kilos, arreteo, raha ohatra ka anao olona mieritreritra vahoaka majinika marina, voilà, fa tsy loza manao tour de Madagascar miaraka amin'ireo député mihinam-bolam-bahoaka, ny député efa tsy mahafantra ny tany fiaviany intsony fa dia miandry voyage ao Antananarivo ao, ny jiro tapaka eran'ny Eran'i Madagasikara, lazaina fa jiro sy rano mandeha, jiro sy rano mandeha. Jiro sy rano nanonganan'i Rajoelina tao, au moins mba zay no vitanareo rehefa tsy hanao fotodrafitrasa nareo. Au moins ny jiro sy rano ze nanonganana an'i Rajoelina teo mba vitanareo na dia tsy hanao fotodrafitrasa nareo satria izay no nanonganana azy eo. Tout à fait d'accord, miaraka aminareo za raha ohatra vitanareo zay, satria zay nananganan'i Rajoelina teo, fa nareo dia tsisy, tsisy, mangalatra ny asanareo ao, mandeha mangady harena, volamena, manondrana volamena, zay ny asanareo ao, ka tsy raharahako, ataovy zay ataonareo a, publieo ny sariko a, fa za tsy maintsy mamoaka ny marina eto, na inona ataonareo na inona, partageo ty ho hitan'ny voamasondreo sao dia tsy hitan'ny voamasondreo, partageo maximum hitan'ny voamasondreo, za dia tsy manaiky. Miaraka amin'ny gasy majinika za fa nareo dia hitanareo nareo tsy mipetraka ela eo anareo mieritreritra fitondrana mandrakizay non anareo koa miteny hoe za malahelo toerana fa nga io toerana io nga tsy ifandimbiasina ifandimbiasina ny toerana tompoko hafa nareo miteny hoe aa mandrakizay eto mandrakizay eto dia vadika hoe folo taona indray Ny toerana dia fandimbiasana, tsisy malahelo toerana zany eo, tsy natao hipetraka eo mandrakizay za ary za tsy nitana andraikitra ambony teo, social no nataoko tao, ary social asa asako za manokana nangalana anah niarahako niasa tamin'ny fitondrana Rajoelina teo, tsy manantena fitondrana zany aho fa au moins mba misakafo normal ny vahoaka fa tsy anaovanareo tantely afa-drakotra ny harenam-pirenena ho aondranareo à gauche à gauche à droite amin'ny fitiavan-tenanareo. Tsy ho vanona ianareo. Tsy hipetraka eo mandrakizay ianareo. IST ho avy tsy ho ela zay. Ary tsisy sentiment eto. Tsisy hoe aa mpanongam-panjakana. Oui manongam-panjakana mihitsy. Manongam-panjakana ry zay no tianareo. Anareo nga voafidim-bahoaka hoe hanongam-panjakana zay? Nareo tsy voafidim-bahoaka. Tsisy fanjakana ahongana eto fa tonga dia miala. Sorohana amin'ny la pelle. Pelle fotsiny manala anareo teo. Bodongery zay nitazomanareo an'io toerana io. Fanonganam-panjakana dia tsisy fa nareo olona tsy voafidy. Ataovy any anaty atidohanareo zay. Zay. Ao! Tafiditra tsara! Tafiditra anaty dohanareo! Tsisy fanonganam-panjakana eto fa nareo tsy raha voafidy. Sao dia manofy ary nareo ty? Manofy anareo? Dia sambory foana zay olona samborinareo ao. Fa nareo nareo no nanongam-panjakana zao nareo nareo de maninona matahotra sorona eo nareo tsy mila ongana fa mila miala fotsiny ampahendrena mi reconnaitre ny ratsy ataonareo nareo a sept mois huit mois ngamba zay a mila mi reconnaitre nareo de miala moramora de atao saisie daholo ze nifananareo tsy taminareo be de be na tobile misy tsy nananareo reo a nefa de zao nareo fa mpanakarena be atao saisie Ah oui ah, mafana mihitsy aty, ah oui, zaka ahoana koa ara, zay ny fiainanay aty ka, indraindray mafana indraindray mangatsiaka, araraotiko amin'izao mafana zao mihitsiny, ary ataoko mangotraka, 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 ah oui, ataoko mangotraka mihitsiny. Ampafantariko ny voamasonareo sy ny atidohanareo ny zava-misy ny mahazo ny vahoaka majinika. Ianareo izay mpisolelaka ao dia lelafo, lelafo fa misy fetrany io. Iza no tsy mafy teo ataoko niala foana e, niala foana. Dia mieritreritra hoe mandrakizay ve eo? Tssy. Mba mieritrereta. Mandalo io toerana io. Ary tsy arainy toerana ny anah satria fandimbiasana io. Fa au moins mba ny mieritreritra vahoaka. Vahoaka majinika. Au moins. Au moins. Fa tsy mi-geste nareo eraky ny tanàna matahotra ho faty dia mitifitifitra gauche ny ny drone nareo ihany anaovanareo cinéma dia ny vahoaka majinika mila ho voan'ny balle perdue korotaninareo mianakavy. Négatif. Ataovy izay ataonareo. Zay ny anah. Omano indray ny sariko. Alefaso. Ataovy miaraka amin'ny président ny anaty hotely koa. Rien à foutre. Ok. Mazotoa daholo a. Madame Lewis. Ah là là.